Mbola hijanona ao anatin'izay lafim-baovao nanamariana ny fetin'ny vehivavy izay antsika Nitondra ny anjara birikiny ho an'ireo vehivavy voafonja eo anivon'ny fonja be ny Antanimora ny fikambanana Fiama na ny Firaisankinan'ny Andriambavilanitra Malagasy tsy nataon'izy ireo anjorom-bala izy reto na dia voafonja ary fa nomen'ny zo tokony ho azy. Tsy nanadino ireo vehivavy voafonja eny Antanimora ireo mpikambana ao amin'ny Fiamana ny Firaisankinan'ny Andriambavilanitra Malagasy izay naorin'ny ministra Nitondra fony fahavelony. Tonga nitondra fanampiana ho an'ireo vehivavy ireo araka izany ny fikambanana Fiama. Efa maro ireo toerana fanaovan'izy ireo ny asa sosialy saingy tamin'ny androany dia nisafidy manokana ny vehivavy voafonja ny Fiama. Ny antony antsika izay ataon'ny Fiama ety voafonja ny Antanimora misy ny vehivavy androany dia rahantsika malala ny mandro-resam-pirenena ho an'ny vehivavy androany 7 mars. Dia manohy izany izay sy miezaka manatanteraka ny asa efa natomboky ny filoha mpanorina ny fikambananay dia ny ministra Nitondra izany. Dia miezaka zany izay manohy fa ny tena ny maty fa be dia be ny vehivavy mikarakarainy, be dia be zany mpikambana ny volavolaina. Dia gamba ataoko fa rariny loatra raha manohy ny asa nataon'ny Nitondra zany zahay fikambanana Fiama. Ny zavatra hozarainy androany dia misy savony minosy, dia misy vovon-tsavony madio izay vokatra vokarin'ny savony tropicale. Dia zara ihany koa izay bonbons biscuit ho an'ny ankizy zanaky ny voafonja izay miaraka amin'izareo ato. Dia izara ihany koa zahay mofo, dia akondro, dia fromage. Dia misy ihany koa moa fitafiana sy sira vitsivitsy nentin'ilay mpikambana zany mba hanampiana an'ilay fanomezana izay ataonay ato. Raha nisy teto am-pelantananay dia misy eo amin'ny 700 atao ny femme de tenue ato amin'ny fonja Antanimora. Dia ny 5 amin'ireo mineur. Dia nomenana ihany koa fa 7 amin'ny 30 isany isan'ny ankizy zanaky ny voafonja izay miaraka amin'ireny ato zany. Dia ankoatr'izay 12 isan'ny polisy na ny responsable izay manao ny asany ato amin'ny fonja Antanimora. Na dia azo lazaina fa verizo ireo olona voafonja dia tsy nisakana ny Fiama tsy hanampy ireo vehivavy ny fikambanana. Vehivavy toy ny rehetra izy ireo na voafonja aza karariny raha omena fanampiana ary koa tohanana amin'ny olana izay menjady azy ireo.